Inty ry mpanomponareo mpitandrina Razakavola, irahin'Andriamanitra hanafatra ny Fiangonany amin'izao alahady fahatelo amin'ny volana novambra hananganantsika fjkm no hevitra hoe Ijoroana amin'ny fahamarinana ny finoana. Lesona fahatelo ho antsika ny anio ary izay voalaza ao amin'ny Genesisy toko fahasivy amby telopolo, ampifandraiana amin'ny voalazan'i Jaona fahatelo, malaza indrindra ilay hoe Andininy faharoa hoe, Mangataka aho mba tahaka ny hanambinana ny fanahinao ihany no hanambinana anao koa amin'ny zavatra rehetra. Dia ny tantaran'i Josefa no raisintsika mba hahafahana mandray izany Hevitra lehibe omen'Andriamanitra antsika izany. Fa mialoha izany dia angaviako ny zanako hisahirana kely vetivety hanakisaka ny 79 30 TBB. 79 30 TBB. Rentsika avy amin'izao tantara hita ato amin'ny Genesisy izao, i Josefa ilay namidy ny rahalahiny dia novidian'ny Ismaelita aloha dia namidy ny Ismaelita indray tamin'ny Egyptiana, dia ao an-tranon'ity lehilahy atao hoe Potifara mpandapan'i Farao, izany hoe io izany no azo atao hoe mpandrindra ny raharaha rehetra ao amin'ny fanjakan'i Farao ao Josefa no napetraka. Ny zavatra tsikaritr'i Potifara izay hatrany nahatongavan'i Josefa tao aminy dia nataon'Andriamanitra inona? Notahian'Andriamanitra na nokinin'Andriamanitra tsara izay manana anarana hoe tahiana amin'izay hoe notahian'Andriamanitra ny zavatra rehetra nampian'ny Tompo teo izay nataony tao amin'izany tranon'i Potifara izany. Ary vakio tsara ange ny andininy tokony handaitra tsara antsika amin'izany hoe andininy fahadimy. Amin'io dia nisy toko 39 io. Ary hatramin'izay nanendreny an'i Josefa ho mpikarakara ny tao ny ao an-tranony mbamin'izay rehetra nananany, dia notahin'i Jehovah ny trano egyptiana noho ny amin'iza? Noho ny amin'i Josefa. Hiavaka io an, ary tokony hiavaka io an, noho ny amintsika. Isika ilay manaiky izay ataon'ny olona amintsika eo. Jereo izany nataon'ny namany, nataon'ny mpiray tampo amin'i Josefa azy. Velona kely eo amin'ny tantara ao an, somary, somary. Niangangarana kely ny niangaran'ny dadany kely izay Josefa tao an-trano. Dia lasa nialonan'ny rahalahy. Efa nahomby io ny anaran'i dada maso manokana ohatr'izany. Misy an'izany foana ao an-trano e, na tianao na tsy tianao. Misy kely an'izay foana ao. Hoe hianina fa vao misy zavatra resahana amin'i dada dia hianina irana fa azo io. Fa raha ianao no maka an'io any, ianao miresaka an'io any tonga dia rava io. Tsy azo io. Na tsy na any amin'i Neny koa io. Misotro teny ao an-trano ao. Raha hianina miresaka an'io tsy azo io. Ry namana a. Dia vao mahita ny anankiray miainga tonga dia mibararaka izy hoe, Inona indray izany ve? Misy kely an'izay foana ao amin'ny fiarahamonina ao an-trano ao. Dia hitan'ny mpiray tampo io. Dia velom-pialonana ny mpiray tampo. Dia izany tsika dia efa manitsy sahady izay mba ahafahana hoe tsy dia tena atao miharihary be izany hoe miangatra. Raha noho ny toe-pahasalamany, satria izany no tena misoratana be ao an-trano, raha noho ny toe-pahasalamany, hita fa somary chétif izy io, azafady, farary izy io an, dia somary tolotolilana an'i dada sy neny lava izay izy. Mivoaka kosa ry reto a! Somary nitongilana dia fa raha dia hoe tsisy antony manokana na dia mitongilana ho azy a! Dia mampialona ny sasany izany. Vokatr'izany, teboka telo fa lava be, namidin'izy telo izy mirahalahy avy Josefa. Dia nalaina ny akanjony a! Dia nasiana rano biby dia nentina tany amin'i dada hoe io ny akanjon'ny zanakao no firafay biby tany zanakao dia maty dia io ny akanjony teny rà io. Samy tokony ho haintsika jerena izany. Nisy novonoina nalatsa-drà dia iny nentina tany an-kiaky. Io ny zanakao. Misy zanaka izany an, noho ny fialonana. Mahay mamitaka ny ray aman-dreniny. Dia sahy nataon'izy mirahalahy azy a! Zany koa a! Firaisankina ratsy e! Izy mirahalahy aby miray hevitra daholo. Dia hoe ho fitahiny ikaky. Ho lazaintsika fa miviraviraim-bibidia ny zanany ilay tiany iny. Be maty. Misy fikaonandoha mihitsy izany an! Misy fivoriana manokana fanaon'ny olona ary firaisana hevitra andaingana amin'ny tany. Fa na izany aza, na nanao tahaka izany aza, matanjaka be izany ilay hoe ny firaisankina no hery, izay mikambana vato fa izay misaraka vato. Zay e! Manaraka ahy nareo izany an! Sao variana eo dia hoe tsy mihaino akory. Fa hitan'Andriamanitra izany. Any amin'ny toko fahadimampolo any ny Genesisy vao mampiteny an'izany amin'i Josefa. Ao amin'ny Genesisy toko fahadimampolo dia hoe, Ianareo nisaina izany ho ratsy ho ahy, hamely ratsy ahy, hanisy ratsy ahy. Fa Andriamanitra kosa nampody izany ho soa ho ahy aloha. Jereo ilay soa nataon'Andriamanitra namidy an-derza Josefa fa nampodian'Andriamanitra ho grand patron d'Egypte. Ary izay nalehany, izay nokasihiny, izay nisy azy dia notahian'Andriamanitra. Ka aza matahotra ianao anaka. Aza dia mahatsiaro tena voa mafy be raha ataon'ny olona ao. Ataony an'izao, ataony an'izao. Miantoraha any amin'ilay mpitsara marina, ny Tompo. Tahaka ny nataon'i Davida ilay andro izay. Nitondra ny adiny ho an'ilay mpitsara marina Davida. Andriamanitra mahita an'io. Ny olona no kendry, ny olona no mioko, mitady hevitra hamehezana anao, hanisiana ratsy anao. Fa ireny akambakamban'Andriamanitra daholo ireny ataon'ny olona ireny an! Ohatry ny manao manao mofo izany ny Tompo eo. Hianina nanao an'izao an, izao an, angoniny daholo dia afangarony an, dia ampidiny ho mofo tsara ho anao. Ny olona nanao tao a, zava-mangidy nalefa ny tao a, zava-mandaitra natao tao a, zavatra mangidoka daholo io natao tao a, fa nampodian'Andriamanitra. sary izay ao amin'ny soratra masina ao, rano mangidy io rano io, dia nasiana tapa-kazo izay teo amboniny, dia nivadika rano azo sotroina ilay rano. Misy poizina izany io rano io, ankoatra anareo mandeha any Ampefy, ilazan'ny velona hoe aza misotro rano any fa misy ihany any. Fa tsy zany zay aloha nareo aa misy aretina voatahiry ao amin'ny ranon'ampefy hono izany dia rehefa misotro ny ranon'ampefy ianao tonga avy any ianao dia marary ianao. Iza no efa tany ampefy? Efa sotroina? Fa na Mipetraka teo ambonin'io rano mangidy nataon'ny olona ho aminao io, na latsaka teo ambonin'io rano anisiana ratsy anao io, ilay hazo. Inona io hazo io? Ny hazo fijalian'i Jesoa. Dia tonga rano azo nosotroina, tonga rano tsara ilay rano teo. Tiako ianareo hanana izany fanao izany. Vao misy zavatra mitranga e! Misy zavatra ataon'ny olona anao. Aza manozona eo! Misaora fa aza manozona fa iny zavatra nataony iny na nolazainy anao iny zavatra hitanao iny e! Tonga dia eto makeo. Tompo ô! Zao no natao. Entiko eto aminao. Ianao tsy mibaiko amin'ny Tompo hoe efa voky soa ity ry Tompo. Tsy mibaiko an'izany akory ianao, tsy mila miteny an'izany akory ianao. Fa eto ankilany, hain'Andriamanitra, fantatr'Andriamanitra izay hahasoa anao amin'izany. Fantany izay ilainao, fantany izay zavatra maharary anao ao, dia amboarin'Andriamanitra izay. Tahaka ny hanankinana ny fanahinao, no mba hanankinana anao koa amin'ny zavatra rehetra. Dia amin'izay no tanàna ao Tompo. Izay ve ireo mandeha ny fahamarinana e? Tanàna ao amin'Andriamanitra. Dia n'inona mafy eto amin'izao tany izao, n'inona sarotra sedrainao eto, ianao manana ny Tompo, dia mankao amin'ny Tompo ianao, dia ahitan'Andriamanitra hahasoa anao ireny. Raisiko ilay tantara kely ny zanako lazainy tamiko, nankao amin'ny trano fisainana mihitsy ny zanako nilaza an'io. Olona kely izy armé. Mitondra fitaovam-piadiana izany ka mody asinana dia miady. Mba niezaka namaly ihany aho, olona enina avy eo ataonao ahoana moa fa naratra ny zanako. Tonga voady enina ireo teo. Dia raha za niteny ny zanako hoe aza matahotra ianao anaka fa zany ratsy tadiavin'ny olona ataonao izany, ampidin'Andriamanitra ho soa amin'ny fiainanao izany. Mankanesa eo amin'ny hazo fijaliana. Ataovy eo ilay hazo. Ampidian'Andriamanitra izany rano mangidy izany ho rano tsara ho anareo. Dia raiso izany izany zavatra mitranga any aminao any. Ny mpiray tampo aminao manao hoe inona no tsy ataonao. Tahaka ny ataon'ny mpiray tampo tamin'io Josefa. Tahaka ny inona? Maninona? Isaky ny mihetsika izao ianao dia hitany foana izay. Ireny ianareo mpihinana. Any mba kely mba misy mivory kely nandeha mianareo tao. Isan'andro! Mpiara-miasa Andriamanitra. Ianao izany mba sosotenin'ny PDG ao am-piasana. Efa misy mahita, efa raikitra. Hita ao. Vao mandre ianao, vao mahita ianao, vao iharana ianao, aza mamaly. Zany ve ny tenin'ny Tompo hoe, aza mamaly ianao fa izaho no mamaly. Izy Tompo no mahay mampody an'io ho soa ho anao. Izany no ahafahantsika misaotra fa tsy manozona n'inon'inona ataon'ny olona. Satria ianao matoky ilay hazo fijaliana. Inona no ratsy efa natao tamin'ny Tompo teo? Fa nody inona nefa? Fiainana mandrakizay, famelan-keloka, fampaherezana, mampidina ho soa daholo ireny rehetra rehetra natao tamin'ny Tompo teo ireny fijaliana ireny. Matokisa amiko ianao. N'inon'inona ahatra ny olona no ao aza mamaly. Tsy dia mora akory izany tsy mamaly izany an! Tsy dia mora izany e! Ee, dia miely fotsiny izao ny hoe tsy hamaly ianao an! Ee, mitady tsy hamaly aho. Fa tsy mora izany an! Ny fanaovana any. Fa mitaiza tena ianao an! Voa mafy ilay zavatra ity. Mitaiza tena ianao an! Hoe Tompo an, izaho tsy hamaly. Entiko aminao izany. Dia mankeo amin'ny Tompo ianao. Ary hevero tahaka izany tamin'i Jaona mpanao batisa. Raha izay lafiny izay no trandrahana amin'izany toe-javatra nitranga izany, samborin'i Heroda no niteniny i Jaona. Dia nataony inona? Tapahany ny lohany. Tazona tamin'i Heroda dia hoe efa vita hatreo tsisy resaka tsy momba an'izany hoe resaka miteniteny manitsy izany, hoy Heroda. Ary ohatry ny heveriny hoe i Jaona ihany no afaka hiteny an'izany. Fa vao mainka koa tonga Jesoa Kristy a, tsy tsisy ve tsy tsy nahitsy ny Tompo tamin'izay rehetra nitranga teo. Hahatanteraka izay voalazan'ny Soratra Masina hoe, Ny kinikitoto nahitsy, ny niolakolaka amboarina, nahitsy ny Tompo ve? Vao mainka koa! Nalavorary izay irak'Andriamanitra, na lasa ry Jaona, tonga Jesoa. Ampiteninareo fa izany hoe maty vazaha? Sita vazaha. Novonoinao Jaona fa Jesoa nanome azy ary tonga any an-trano farany hatrany ny famonjena. Dia taona ny zanako tena hanana izany fahazarana kristianina izany. Ilay lazain'ny bokin'i Joba hoe fankazarana tsy to miadana ianao. Tena hoe atao fahazaranao mihitsy isaky misy zavatra manahirana, manavesatra, mamely anao. Tena voa mihitsy e! Josefa anie tena voa mihitsy e! Naninona dia tena novidian'ny Ismaelita dia novidian'ny Egyptiana. Tena voa! Fa tsy hoe saika voa fa nahodin'Andriamanitra, tsy izany fa tena voa mihitsy ianao. Fa any mihitsy ny Tompo no mandray tanana ny raharaha. Izany no hamakiantsika ny Salamo 127 raha miezakezaka miara-mihaino isika hoe, Raha tsy Jehovah no manao ny trano dia miasa foana ny mpanao trano. Raha tsy Jehovah miambina ny tanàna dia miantony foana ny mpiambina. Inona ny dikan'izany? Ataovy ny tranonao miaraka amin'i Jehovah. Dia tsy le ho fanorenana trano ihany akory izany e. Io manko raisina rehefa manana trano i tonton dia hoe afa-bakina ilay salamo fanorenana trano io. Taiza no lazaina taminao fa fanorenana trano salamo 127? Anisan'izany fotsiny voalaza ao a, raisina ara-bakiteny ny atao fa raisin'Andriamanitra ho marina ihany, aolony ny zanonao satria nanantoka ny tenanao tamin'Andriamanitra ianao. Fa ny tena marina mihitsy hoe ento hakeo amin'ny Tompo ny fiainanao manontolo. Fa izany atao hoe trano izany dia io fiainanao manontolo io, aolinao amin'Andriamanitra. Fa raha tsy Jehovah no nanorina an'io, rava io. Miezakezaka ianao any am-piasana any mba te hahazo promotion. Akino amin'ny Tompo izany, Izaho Tompo hanao ny asako araka izay tratrako, araka izay itarihanao ahy, araka izay anomezanao hery ahy. Apetrako am-pelatananao izany asako izany. Jehovah no manao ny trano. Jehovah no miambina ny tanàna. Ary tohizo anie fa zava-poana ho anareo ange e! Zava-poana ho anareo izany misasatra irery izany, miari-tory. Tsy manankina an'izany aho amin'Andriamanitra. Izany efa omeny ihany. Gratuitement. Ho an'iza? Ho an'ireo manankina ny fiainany aminy. Izay ve hoe mahalala an'Andriamanitra e? Ianao manankina ny fiainanao amin'Andriamanitra. Dia omeno azy izay ilainy rehetra. Ity volana novambra ity an. Na dia tsy dia tena tian'ny olona aza na misy ary mariazy izay no volana novambra dia tena saina mba tsy tany. Satria ny volana novambra amin'ny gasy manandrika io jazz io. Ny volana novambra hono amin'ny gasy Hasalamaingo Asalamantsy. Tsy tsara hoe ny gasy be tsy manao mihitsy ny sasany. Isao anie ny mariage, zay zao tsisy mariage atao koa eto sabotsy. Tsisy. Tamin'ny zoma teo nisy anankiray nipety kely zay tamin'ny zoma. Fa tsy novambra ny andro. Raha aty am-piandohana ery mbola misy maka kely ihany eo am-piandohana eo, 31 octobre. Raha manakaiky kely novambra zany 31 octobre zany an, tonga dia premier novembre avy eo alahady, sabotsy ilay 31. Dia henonareo ny tantaran'ny 31 octobre teo. Fa iarahan'ny olona. Dia natsofoko ilay Jekenmao ty Berikety. Iarahana amin'izany finoanoam-poana izany. Hitaomana ny olona hanankina ny fiainany aiza? Amin'i Jehovah Andriamanitsika. Za eo manitsy an'io Baiboly voahitsy. Io Baiboly voahitsy io izany ataoko hoe boky Baiboly voahitsy ahitsy. Mamaky nareo teo hoe ny Tompo, ny Tompo, ny Tompo, ny Tompo. Tsy fantatra intsony iza ny Tompo ilay Tompo. Voaresaka tamin'ny fivoriam sodabasy tany tamin'ny herinandro teo izany, nihaona tamin'ny tompon'andraikitra hoe tsy mety aminay rahalahy io tsisy Jehovah io, tsy mety aminay io, izany Jehovah izany aminay ambana toerana be ao amin'ny finoanay kristiana, fa aza solosoloinareo izany tompo tomponareo izany io. Hany ka, tsy tadidiko le chiffre fa nolazainy tary amin'ny tsy tsy nanoratra, tsisy mividy le baiboly le tsisy Jehovah, tsisy mividy. Dia any anaovana dokambarotra erak' izay aleha eny any hoe vidio hono io e, vidio. Iza no mividy baiboly tsisy Jehovah io hoy ny olona. Dia mananton-tena amin'Andriamanitra. Hoe tapa-kevitra mihitsy ianao sy ny ankohonanao hametraka ny fiainanareo eo am-pelatanan'ny Tompo. Izany Salamo 128 rehefa avy eo tahaka izany no itadiana ny olona izay matahotra an'i Jehovah. Dia matahotra aho an, mananko-piainana amin'ny Tompo ny fiazana, tsy hoe matahotra dia mandositra an'Andriamanitra. Matahotra an'i Jehovah dia lasa mandositra, fa matahotra mananko-piainana, matoky tena miantehitra tanteraka amin'Andriamanitra mihitsy ianao. Sa te hibitsibitsika any an-tsofiny tsirairay any mihitsy hoe, anaka. Tsy mba tsy mba mety hainao ve ny hilazana an'izany hoe eo akaikin'Andriamanitra ny tsara ny hametrahana ny fiainanao eo amin'ny Tompo ny dikan'izany ny tsy handehananao afa-tsy ao amin'ny Tompo n'inon'inona mitranga amin'ny fiainanao. Dia mivavaka ho anao tahaka ny nataon'i Jaona hoe ireo ambinina. Tahaka ny ankinana ny fanahinao amin'ny zavatra rehetra eo anao. Teny tamin'ny mpianatra tany am-pianarana aho, nanazava ilay teny malagasy hoe tahiana. Misy mananarana tahiana ao. Dia tao mba tahio aho, Jehovah. Raha any aminay izany hoe, Ndao mba tahio aho any am-piasana ato. Ny dikany, Zaho miasa dia mba ampio aho. Zay ny dikan'izany any aminay any, hoe tahiana. Miasa aho dia ampio. Ary izany no finoana kristiana. Tsy hoe rehefa mangataka amin'Andriamanitra kosa indray ianao hoe, Tompo ô tahio ny fiainanay. Aho aza mifombômbôka intsony rankizy fa io tahian'Andriamanitra fiainantsika. Raha milaza mpanao salamo hoe zava-poana ho anareo ny fomba sy ampahany homana miala azy amin'ny fahasahiranana dia aza miady intsony rankizy. Aza miasa mafy loatra intsony. Ny tsy maintsy ianarana an'izany. Teratera izany resaka izany. Mahazo bateau ronono mizana mihitsy ianao an, dia lanjao ianao. Firy kilao ianao? Tsy nandiran'izany Pasitera. Dia izay zakan'io kilaonao ao io satria ny olona tsy mahazaka mihoatry ny poids ny poids-ny ihany. Quatre-vingts kilos ianao dia quatre-vingts kilos ihany no zakanao. Raha mihoatra an'izay tapaka ny lamosinao. Ny hevitr'izany dia hoe izay zakan'ny herinao atao, izay zakan'ny fonao atao, izay zakan'ny sainao atreho, atreho. Mihoatra an'izay tsy anao intsony fa an'ny Tompo. Izany no anazavana ny Hebreo toko faha-11 andininy voalohany hoe fa Ny finoana dia, hoy aho mandika azy hoe, manomboka eo manomboka amin'ny fotoana izay tsy ahafahanao manao na inona na inona mba ahafahan'Andriamanitra miasa. Satria ianao raha mbola mahefa, tahaka ny inona ny ataonao, io izany dia hafa mirehitra. Mirehitra ny orinasa. Dia ireo zareo koa dia nandeha ho afo izy. May eo io. Dia ireo koa lasa vonjen'ny olona eo. Fa io tsisy niniana azo atao io an. Eo mihitsy Jehovah no. Ary nanao izany izany dia jerem-potsiny ilay orinasa nirehitra fa dia avy Jehovah avy any. Alaivo an-tsaina izany. May ny akohonao zanako akoho asa 20 arivo miara-may tao ny akoho manko tsy mahay mandositra afo arakaraky ny andehanany akaiky afo eo tonga dia mirehitra iny maina be ny iny akanjony iny dia may foana ny akoho jereko fotsiny fa tonga Jehovah avy any hoy izy ny tamin'ny zanany hoe anaka Izay afo mandrehitra akoho ve dia te hanary fanantenana anao e, reo akoho 2000 nomeny solon'le may akoho. Manankina fiainana ny Tompo ianao, matoky ny fitondran'Andriamanitra ny fiainanao ianao. Miova tsy zatra izany Joba. Ny tantaran'i Joba dia nanontany ahy ny olona tao an-trano hoe nanao ahoana moa iny faran'ny fiainan'i Joba iny? Rava ny fananany! Maty daholo ny zanany! Zany hoe oh! Tsy izany ka! Tena nitolofika tanteraka tena reraka mihitsy Joba. Avy any Jehovah, tonga ny zanaka ho an'i Joba, tonga fananana ho an'i Joba. Vakio manomboka amin'ny andininy faha toko faha ny Joba faha 43, vakio. Notahian'Andriamanitra tsy hain-taperiny daholo ny zava-beriny rehetra tao. Satria nanankina ny fiainany tamin'Andriamanitra izy. Tiako mihitsy nareo hanana izany fahazarana izany. Aza ianao mikofoka rery. Mikofoha fa akino amin'Andriamanitra ny fikofohanao. Aza ianao miasa irery. Miasà fa akino amin'Andriamanitra ny asanao. Aza ianao no mikoa mitady lalana rehetra rehetra io fa. Angataho Tompo hitari-dalana anao dia ho hitanao izany fahagagana ataon'Andriamanitra izany. Dia hiteny tahaka an'i Josefa ianao. Fa omena anao ilay andininy mba amin'izay ianao mahery tsara mianatra an'i Josefa. Genesisy toko faha-50. Andininy faha-20. Genesisy toko faha-50, andininy faha-20. Ndao iarahantsika mamaky amin'izay mba tsy hoe iza no voateny, voatondro. Genesisy 50, 20. Anaran'ny Tompo, Ianareo no nisaina hanisy ratsy ahy. Fa Andriamanitra kosa nisaina izany ho soa hanao tahaka izao izao anio izao hamelona olona betsaka. Indrindra ny tapany voalohany heverintsika eo atao amin'ny hoe soa. Ianareo no nanisy saina hanisy ratsy ahy, fa Andriamanitra kosa nisaina izany ho soa. Dia valio an'izany ny olona raha sendra mitaditady ao izy, hamely anao ao, haninon'inona anao ao izy. Fa le moramora fotsiny izy. Ianao no fisainanao izay misy ratsy ahy amin'izany. Fa izaho matoky. Jehovah hampody izany ho soa ho ahy. Na dia ny asidra omenao ahy aza, ampodian'Andriamanitra ho divay tsara indray eo. Na dia io sanatria fandripandrika resadresakao io aza, ataon'Andriamanitra ho lalana hitahiany ny fiainako ireo. Any izany tian'i Ezekiel mahaleha antsika amin'izany hoe mandeha amin'ny fahamarinana. Mijoro, mitoetra, mifikitra, tsy miala amin'Andriamanitra. Izy ilay marina, Izy ilay fahamarinana. Mba hametrahanao ny fiainanao amin'ny Tompo, hanehoan'ny Tompo ny fahamarinany amin'ny fiainanao, hitahiany, hanambinany. Anao amin'ny zavatra rehetra. Ho azy ireny ny voninahitra. Amen.